Nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny fitsarana ny olafitry ny mpisolovava eto Madagasikara. Ny fanatsarana ny fandehanan'ny raharaham-pitsarana no tena imatimatesan'ny rotonta tao anatin'izay fivoriana izay. Maro ireo teboka nodiniana nandritra ny fotoana. Mitondra fanampanazavana ny filohan'ny olafitry ny mpisolovava Andriamatoa Alain Raondry, Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasoanefa. Fivoriana miaraka amin'ny tompony andraikitry ny ministeran'ny fitsarana miaraka amin'ny olafitry misolovava andiniana ny izay zavatra mety azo atsaraina rehetra eo anivon'ny fitsarana. Ao anatin'ny politikan'ny ministeran'ny fitsarana moa izy zany hoe mitaditady ny tsaratsara kokoa foana mpandehanana ny raharaham-pitsarana, dia ao anatin'izay le fihaonana izay atao androany. Marobe le karazana fitakiana. Raha ataoko hoe banko tokana izy zany zaraiko tsinjaraiko hoe mitsinjara lehibe satria tsy hoary voatanisy eto daholo. Voalohany aloha zany a hoe mba atao mitovy daholo a ny fikarakarana ny raharaham-pitsarana amin'ny fitsarana rehetra misy eto Madagasikara, zay zao anankiray, satria misy tsy fahasamihafany arakaraka ny hoe fitsarana aiza sy aiza, misy hafa ny ataon'ny fitsarana sasany a, hafa ny ataon'ny fitsarana sasany a. Dia zay zany aloha voalohany hoe zay hoe uniformisation de la pratique judiciaire, mba ahafantarana hoe rehefa eto Antananarivo a dia zao, rehefa mandeha any Antsiranana dia mitovy amin'iny ihany koa, fa tsy hoe arakaraka le fitsarana dia miova le fomba fiasa. Zay zany aloha anankiray ngeza be zay. Dia ny faharoa ngeza be ihany koa dia eo amin'le fanajana ny zon'ny fiarovany, satria izahay moa zany amin'ny maholafitry misolovavanay a, izahay no miaro sy mitandro n'izay fanajana ny zon'ny fiarovana izay a, na io an'olona manana fahefana angalana mpisolovava, na io an'olona tsy manana fahefana angalana mpisolovava, izahay holafitry misolovava foana no mitsirika mitandro an'izay a fanajana ny zon'ny fiarovana izay. Mety inona ohatra izay, mety hoe ny fahafahan'ny olona anankiray a miaro ny tenany a ankalalana eny anivon'ny fitsarana tsy misy sakatsakana. Ohatra sakatsakana io mety hoe raha mpisolovava dia hoe mpisolovava tokony mahazo a ny antota taratasinady a malalaka. Ho an'ny akapobeany na mpisolovava na ny olona tsotra, ohatra any amin'ny resaka sarany, satria misy sarany a sasatsasany a izay hitanay hoe tsy tokony hipetraka satria tsy nisy lalàna nametraka azy. Sasany moa hitanay hoe somary miopampana, dia any zany anisany tokony dinihana daholo hoe ahoana ny fomba ametrahana masotsivana ahafahana mametra azy a amin'ny tokony ho izy, satria sampandra ara-panjakana ny resahany, zany hoe mission de service public. Ma mission de service public azay zany a dia tokony misy le hoe gratuité du service public. Raha misy zany ny sarany hoe alaina dia tokony mety hoe asa vidina taratasy, vidina encre sy ohatra zany, fa tsy misy hoe karama tombony ho an'ilay mpiasam-panjakana izay miasa ao anatin'ilay sampandra ara-panjakana. Zany zao anisan'izany.